Bonsoir, bonsoir. Hanao vidéo kely indray aho alohany hanararaotra kely ny zaza matory. I Logan kely. Dodo. Maromaro nareo mandefa MP anahy hoe ahoana no nataoko nanalana nono an'i Olympe tamin'izaho bevohoka an'i Logan. De rehefa firy mois zany ny kiboko? Rehefa feno 5 mois, 5 mois, oui, 5, 5 na 6 teo. De tsy maintsy nalana nono amin'izay Olympe fa dokotera aloha zany tsy niteny hoe tokony ho alana fa au contraire raha tamin'ny vao hoe vao bevohoka aho zany de nanantona tany nanontany hoe ahoana no tokony hatao, de aza sarahana nono hozy izy fa ny sakafo fotsiny a no ezahana équilibré tsara. De rehefa 5 mois, 6 mois teo moa ny kibo de efa manomboka hitany ihany a, efa manomboka reradreraka kely a, efa manomboka somary ahoana re zany e, efa mihetsiketsika le hoe masimasina aty ny alina sy ohatr'izany, de efa manomboka zay e, vizana mihitsy zany de nanapa-kevitra hoe aleo sarahana nono amin'izay aloha Olympe. De tsy mora le izy a, tena tsy mora fa tena marary ny fonao satria hoe zaza mbola hoe tokony hinono izy a, fa tena nanamafy saina, zay angamba no azoko ilazana anazy. Efa nanapa-kevitra hoe ho alana nono amin'izay izy de nifanaraka zahay sy Joda hoe tsy maintsy mifanampy satria ahoana, ny nanamora an'le izy aloha za nandeha miasa, mandeha miasa ny atoandro zany de efa amin'iny aloha izy de efa biberon foana fa le amin'ny alina indrindra indrindra iny a raha vao henoko zany izy hoe mikofokofoka hoe mitaditady nono misi- misikosikotra mitaditady nono de efa haingana be Joda mandeha mitsangana de manamboatra biberon de iny no tonga de omena anazy. Tena le izy raha vao ohatra hoe miala kely ianao une nuit a de miverina indray ny rahampitso de sarotra be ndray ny miala am'le izy fa tena nezahana mihitsiny a- miaraka amin'ny manodidina sy ohatr'izany na weekend ara zany de miezaka miresaka amin-dry neninay a de alefa makeny izy de variandriana milalao sy ohatr'izany fa tena tsy mora le izy e, mila mifanampy aminao ny manodidina anao a mba ahafahanao manatanteraka an'le izy. Ohatranahy teo amin'ny 4, 5 jours teo angamba ny Olympe no no mampalahelo kely le minono sady nanomboka tam'zany izy nanomboka niteny, nanomboka miteny mazava de miteny nounou, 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 tena misy déchirement kely mihitsy ao anaty fonao ao hoe andeha omeko nono ihany ty zaza ty fa tena iny toherina, toherina fa sady misy fiantraikany amin'ny fahasalamanao a, misy fiantraikany amin'ny fahasalaman'le zazakely ao an-kibo a, misy fiantraikany aminazy ihany koa rehefa avy eo rehefa raha ohatra hoe efa tonga le zaza zay vao hoe ho alanao nono izy de mety lasa mampalahelo kely izy am'zay fotoana izay hoe tonga le ray de nahilika, de zay no tena nampatahotra anay en fait zany le hoe sao de hoe lasa tsy tian'le zandriny zany rehefa avy eo rehefa hoe lasa hoe omena anazy le nono fa tsy omena anazy intsony. Za koa moa en fait tsy de tena hoe nieritreritra loatra hoe hanome nono hoe miaraka an'izy roa lahy sao de tsy maharaka le izy de tonga de zay ny fanapahan-kevitra noraisina somary radical le izy fa efa zay aloha no natao, fa be dia be mihitsy nareo mangataka conseil a de valiako tsikelikely amin'ny vidéo eo fa tamin'ity aloha le resaka hoe fanalana nono an'le zokin'le le zaza en cours ao anaty kibo ao a, zay aloha nifampizarako taminareo androany a de zay fa mirary soa.